Eu ni fiara miasa amin'ny firenena avy any ivelany sy ny lafiny ara diplomatika indrindra ary ny fandimby nandalo tetsy amin'ny ministerian'ny raharaham-bahiny izay tantanana Andriamatoa Pierrot Razonarivelo ny masivoan'ny Turquie sy ny masivoan'ny Algérie. Nametraka ny kopiany moa ny masivoan'ny Turquie raha toa kosa ka nitolorana maro boninahitra kosa ny faharoa dia ny masivoan'ny Algérie noho ny taona maro izay niasany teto Madagasikara. Lova Ramanantsoa mitatitra an'izay. Tonga nanatra ny kopiany teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny Jenos Omaranio Ramatoa Artemis Sommer masivoan'ny Repoblikan'ny Turquie. Noraisin'ny ministra Razonarivelo Pierrot ity masivo vaovao ity. Nampatsahivon'ny ministry ny raharaham-bahiny ny mikasika ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta eo amin'ny lafin'ny fampianarana, ara-barotra, ara-kolotsaina ary ara-pambolena. Nao mavisin'ny Andriamatoa Razonarivelo Pierrot fa tokony atao fitaratra i Turquie eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana sy si ny toetsaina mikasika ny sada demokratika sy repoblikana. Araka nambaran'ny Ramatoa Artemis Sommer kosa dia i Turquie tokoa ny firenena fahaenina matanjaka eo anivon'ny firenena eoropeanina ary fahafito ambin'ny folo ho manerana izao tontolo izao. Ho amafisina ho izy ny sehatry ny lalàna, ny fampiroboroboana nisy fiarovana ny sehatry ny fandrarana eo amin'ny firenena roa tonta. Io tolakandro kosa dia hiainy nanolotra maro boninahitra an'i Andriamatoa Abdelaziz Ben Ali Cherif masivoan'ny Algérie izay nasandro commandeur de l'ordre national ny ministry ny raharaham-bahiny Andriamatoa Pierrot Razonarivelo.